Tomoklasy Tokovavy miarabantsika rehetra tonga soa indray atao anatin'ity fandaharana manokana ity tafiditra tanteraka atao anatin'ny fampielezan-kevitra itsika izao ary mikasikasika izay no iompana ny fandaharantsika amin'ity anuity vahintsika androany Andriamatoa Richard Ramanambitana izay mpandrindra ny foibe toerana renano sady solitena ny candidat naina Andriatsitohaina miarabanao tonga soa eto amin'ity fandaharan'ity. Miaraba ny namana mianta miarabantsika vahoaka mpanaraka ny ity télévision Cool TV ity ihany koa ary indrindra ity émission spéciale ao anatin'ny fampielezan-kevitra anaovantsika indrindra ny fanentanana mikasika ny fifidianana ben'ny tanàna ny tenana moa araka ny voalaza teo dia misolitena ny candidat naina Andriatsitohaina ny candidat numéro 4 sy ireo ataontsika ihany koa hoe ny CM na ny conseil municipaux numéro 2. Araka izay nambara teo izay dia iompana tanteraka amin'ny fifidianana ben'ny tanàna izay totosaina amin'ny fafito amby roapolo ny volana novambra izao ny resaresakitsika androany nareo araka izay hoe misolitena ny candidat naina Andriatsitohaina izay takony ahoana aloha zany mikasikasika ny candidat larana faefatra ity. Misaotra ny namana mianta araka ny fantaritsika aloha voalohany indrindra dia ny candidat naina Andriatsitohaina dia nahazo ny tsodrano ny Filoham-pirenena satria candidat d'ouverture izy candidat miaraka amin'ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao zany ao anatin'ny atao hoe IRD na ny IRK. Ny candidat naina Andriatsitohaina namana mianta dia efa fantatry ny vahoaka satria raha nataonay fa nadiadina hatramin'ny androany dia efa manakaiky ny zato isan-jato ny ahafantarany nisa tokantrano zany atao hoe candidat naina Andriatsitohaina zany amin'izao fotoana izao. Fantaritsika moa izy ataontsika hoe mampandraraha mahatianina anazy ao anatin'ny resaka fandraharana. Eo ihany koa nefa ahafantaran'ny olona anazy no efa ministry ny raharaham-bahiny atao anatin'izao gouvernementa voalohany natsanga ny Filoha Rajoelina izao izy eo ihany koa ny ataontsika hoe PCA ny zany atao hoe banque ngezabe na ny BMOI zany sy ankoatran'ireo fandraharana maro isan-karazany ahafantarantsika anazy. Ny candidat naina Andriatsitohaina dia candidat tsotra manakaiky vahoaka ary miezaka mamantatra ny filan'ny vahoaka amin'ny ankapobeny ataontsika hoe tsy mijanona fotsiny ao anatin'ny mampitantana anazy fa mijanona indrindrindrindra anatin'ny fanakekezana vahoaka mamantatra ny filan'ny vahoaka. Nambaranao zay hoe mpitantana izy fitantanana ny tanàna n'Antananarivo tokoa moa ny resahana hoe ohatrohatrany ahoana izay hoe mety hoe fitantanana izay raha eo amin'ny sehatry ny hoe hitantana ny tanàna n'Antananarivo. Raha ny ataontsika hoe ny commune urbaine Antananarivo araka ny efa fantaritsika dia misehatra sampatinasa maromaro ao anatin'izany hoe fitantanana izany ary raha miditra ao anatin'izany sehatra zany ny candidat naina Andriatsitohaina nanaiky amin'ny ataontsika hoe ny fangatahany filoham-pirenena anazy hitatana ny tanàna n'Antananarivo amin'ny tompony andraikitra anazy ihany koa eo ihany koa nefa etaetany raha teo raha atao anatin'ny resadresaka ny fanaovany amin'ny tompony andraikitra rehetra atao anatin'ny biro politika amin'izany hoe mba hitondra ny anjara biriky ao anatin'ny fitantanana tsy zoviana amintsika malagasy. Zany hoe anarana Andriatsitohaina zany aloha raha teto amin'ny fandraharana teto Antananarivo indrindrindrindra na tsy lazany efa tamin'ny andro ny fahampanjaka tao anatin'ireny tolona maro isan-karazany nandalo teto amin'ny firenena indrindra ho an'ity tanàna n'Antananarivo ity. Ny candidat naina Andriatsitohaina dia araka ny voalazako teo amin'ny mampitantana matianina anazy zany dia niezaka namantatra ny ataontsika hoe ny terrain d'atterrissage ny ao anatin'io commune urbaine d'Antananarivo io tsy jery fotsiny zany izy eo amin'ny lafiny hoe fanatsarana ny tanàna amin'ny ankapobeny zay tena tsy maintsy ilaina fitantanana sy fahaiza mitantana zany fa hijery ihany koa ny ataontsika hoe ny sosialim-bahoaka sy ny filan'ny vahoaka ary indrindrindrindra hiara-iasa amin'ireo ataontsika hoe mpiara-miasa be dia be Amanarivo ao anatin'ny commune urbaine d'Antananarivo sy ireo conseil municipal izay hiara-iasa aminy afaka anatanteraka ny vinanasa
izay efa napetrany hatramin'izay zany. Ao anatin'izay hoe fitantanany tanàna Antananarivo izay raha ny zava-misy eto Antananarivo loatra eto nisy hatramin'izay tato anatin'ny taona maro ny malaza ny Antananarivo amin'ny resaka fako, amin'ny resaka loto ary isan'izay hoe renivohitra maloto indrindra aty Afrika Antananarivo. Ahoana no mety hoe ahafahana manala an'izay image zay sy ny entina natsarana eo amin'izay hoe sehatry ny resaka fako izay, inona ny programa an'asany mikasika an'io? Ny zavatra efa napetraka atao anatin'ny fampielezan-kevitra nandritry ny telo herinandro zay dia isan'ny ataontsika hoe mampalaza ratsy atsika eto Antananarivo tokoa namana mianta io resaka ataontsika hoe fangongona ny fako izay manamaimbo ny tanàna eto Antananarivo amin'izao fotoana izao. Ny finanasa apetraky ny kandida Naina Ndretitoaina sy ny mpiara-miasa amin'ny rehetra zany dia voalohany indrindra aloha fantatsika fa ny samyva io ary ny samyva zay ataontsika hoe tsy hita be ny any zany zay tena hoe sapandrara misana anazy na ministeran'ny rano na ny aty amin'ny commune urbaine d'Antananarivo fa ny zavatra tsara ho fantatra o tsara fantatsika vahoaka zany dia iverina amin'ny fitantanana ny Antananarivo indray zany izy amin'ny samyva izay misahana indrindra n'io sapandrara mikasika ny fako io zay aloha voalohany indrindra zay. Ny faharoa manarakarak'izay misy an'ireo ataontsika hoe RF2 izay ataontsika hoe ao anatin'le haute intensité de main d'œuvre eto Antananarivo miasa ao anatin'ireny fandrarana mikasika amin'ny fako ireny dia efa misy ny lamina satria isy taona zany ny kandida Naina Ndretitoaina sy mpiara-miasa aminy tahaka izao dia anetana ny vahoakana Antananarivo amin'ny ataontsika hoe fomba fanangonana an'io ataontsika hoe resaka fako io. Matetika mantsy ny zavatra hita aloha zany dia tsy amin'ny fotoana zay tokony hanangonana ny fako no apetraky ny olona ny fako zany hoe io tena misy lalàna mihitsy io ao anatin'ny boky ny lalàna ny mifehy ny tanàna na Antananarivo fa dia iverina ifampitaiza indray zany ny vahoakana Antananarivo sy ny mpitatana na tanàna Antananarivo miaraka amin'ny be ny tanàna Naina Ndretitoaina rehefa lany soamatsara eo izy ary mametoky moa ny tenany zany fa tsy iaina ao anatin'ny maimbo intsony araka ny voalazanao teo zany ny namana mianta fa isan'ny manimba ny saritsika tsy eto Antananarivo ihany sy eto Madagasikara. Matetika ireny ataontsika hoe mpanao interview, mpanao ataontsika hoe reny commentaire international ireny rehefa tonga eto Madagasikara dia tonga eto Antananarivo dia any amin'le sehatra misy ny fako, misy ny katrami, misy ny zavatra maloto, zavatra mivangongo zay ahitana karazany zavatra rehetrarehetra zay mety atonga ny tsy fahasalaman'ny vahoaka. Zay koa moa namana mianta zany hoe ny fisian'ireny fako mivangongo ireny hatramin'izay zany sy hita hatramin'izao dia manimba amin'ny fahasalaman-bahoaka ary ny kandida Naina Ndretitoaina zany dia hiezaka mihitsy ametraka an'izay hoe ao anatin'ny veloranony arivo ny fahasalaman'ny vahoaka. Dia miteny ianao teo hoe inona zany mety ho fanatsarana ny fitantanana araka ny voalazako teo zany dia isy an'ireny karazana fanalana voalavo, ny désinfectation, ny BDB zany ny zavatra atao ao anatin'le dératisation, ao anatin'ireny ataontsika hoe fanalana maimbo sy maloto sy ny zavatra mivangongo eto Antananarivo ireny zany ao anatin'ny finanasa ny tanàna Antananarivo ka zay zany dia tena mametoky ho an'ny vahoakana Antananarivo fa rehefa lany soamatsara hoviditsika ny kandida Naina Ndretitoaina dia tsy hisy intsony io fako io, tsy hoe manao kobaka ambava fotsiny zany izahay raha manentana ny vahoakana Antananarivo hoe fidio ny kandida Naina Ndretitoaina manana ny laharana faefatra ao anatin'ny bulletin unique fa tena fanamby ary zay moa ny isan'ireny ataontsika hoe pacte social zay natao tao anatin'ny vonantady tao amin'ny tetsy amin'ny Garany Sorano reny zany tamin'ny herinandro lasa teo zany dia ahafantaran'ny arivo fa vonona amerina ny asina Antananarivo kotrotrany ny kandida Naina Ndretitoaina. Ty zany fepitaona anankiray zay anetanana atsika fa io resaka tsy fiaraha-miasa misy eo amin'ny fitondrana foibe, fanjakana foibe sy ny mpitantana na Antananarivo na ny renivohim-paritany anankiray na Antananarivo moa no resahana dia mitarika ny tsy fisininy ataontsika hoe fampandrosoana marina. Dia zay zany samy manao fanamby foana hoe rehefa mety ny fiaraha-miasa amin'ny fitondrana foibe amin'ny fitantanana Antananarivo aingana be ny développement eto.
inona moa no mahatonga antsika amin'ny teny an'izany nandritry ny efa taona na 5 taona latsaka tsika niaina teto Antananarivo araka ny voalazanao teo hoe mivangongo ny fako tsy mandeha amin'izay loany ny fitantanana amin'ny akapobeny ny arabe tsy natao amin'ny mpandeha tongotra ho an'ny fiara intsony fa lasa hivarotana ny tsena tokony ho an'ny mpivarotra ny trottoir tokony ho an'ny mpandeha lasa tsy hita zay mandeha amin'izay loany dia ny isan'ny mampikaikaiky amin'ny vahoaka ihany koa ireny ataontsika hoe famarotana ny ataontsika hoe amin'ny esplanade Analakely zay ataontsika hoe karazana vakoka anankiray ihany koa mampiavaka an'izany hoe Antananarivo zany ny tsena isan'andro san'andro ahoana zany ny alana amin'izay hoe gaboraraka isan'ny zay le hoe bonne gouvernance zany bazavaina amintsika vahoaka tsara io resaka veloran'ny arivo io ity programme nasa ny ben'ny tanàna rehefa ho tanterahana io tsy misy hoe zavatra surprise na zavatra anna fa tsy maintsy apomanina psychologiquement zany ny olo préparation psychologique préparation financière amin'ny fanatanterahana zavatra de mazava ho an'ny vahoaka rehefa anatanteraka zavatra anankiray de hoe io ny inona ny tanjona hokendrena ao anatin'ilay izy makaiza ny sehabola amin'ny makany amin'ny kesiny communal ve vola amin'io ny zavatra misy ny namana mianta de mampikainikaina amin'ny vahoaka ary hitantsika ao anatin'ny fanoerana ao anatin'ny conseil municipal ireny fa hoe tsy mandeha amin'izay loany ny fitantanana tanàna Antananarivo makaiza ny volan'ny tsena makaiza io resaka izy park io makaiza ny volan'ireo ataontsika hoe tsena natsangana ao anatin'ny esplanade io makaiza daholo ny vola amin'ny ireny sisin-dalana rehetrarehetra raha reny zany de tokony tsisy taraina mihitsy ny mpiasa ao anatin'ny commune urbaine d'Antananarivo hoe tsy mandray ny zava-misy amin'izao fotoana izao mbola be de be ny taraina hoe mbola tsy maray ny karama tokony ho raisina ao anatin'ny amin'izao fotoana izao raha idirantsika lalala kokoa indray nikasika ny tetikasa izay hoentiny kandida larana fahaefatra ohatra ny ahoana indray ny eo amin'ny sehatra ny sosialy raha efa andresantsika teo nikasika ny fako resaka ny resaka sosialy ny vahoaka ianao teo namana mianta araka ny izany dia raha ny tokony ao anatin'ny fitantanana ny fiadidina ny tanàna Antananarivo zany aloha voalohany indrindra de mila jerena manokana ny any amin'ny sehatry ny fanabeazana sy ny fampianarana ny zavatra hita dia ny ao anatin'ny sara-pisoratananarana efa napetraky ny filoham-pirenena iny moa anazy iny tsy ny fitondrana fohy be de hoe tsy mandoa sara-pisoratananarana intsony ny akizy any anatin'ireny fampianarana publika ireny de efa tanteraka izy amin'izao fotoana izao fa anjaran'ny commune urbaine d'Antananarivo kosa ho an'izay mitantana ny tsy maintsy manamboatra amin'ny réhabilité amin'ny ataontsika hoe le sehatra na ny toerana ianarandreo mpianatra ireo zany hoe niza zany ny tonga eo anatin'ny fitantanana tanàna Antananarivo indrzay moa hoe misolo tena ny candidat ny ben'ny tanàna naina ndre tsitoaina anay de manentana ny vahoaka fa rehefa naina ndre tsitoaina no tonga eo zany fitantanana tanàna Antananarivo izany de tsy maintsy ho amboarina ireo EPP misa 3 amby 9 amin'izao fotoana izao ireo moa ny statistika eo ampelantanana rehefa natao ny investigation tany anivon'ny fiarahamonina tsirairay amboarina daholo ao anatin'ny efa taona zay ho tantanana zany ireo EPP ireo raha ao anatin'ny velorano mihitsy ny fijerena ny fampianarana sy ny fanabeazana eo ihany koa ngamany ny araky ny vaovalazako teo zany ny ataontsika hoe tsy nijery fotsiny an'le hoe toerana na ianaran'ny mpianatra fa tena fitsonjovana akaiky andreo mpianatra eo inona ny fitsonjovana akaiky motivation andreo mpampianatra aloha zany rehefa motive mpampianatra ao anatin'ny fampianarana andreny akizy reny mahazo ataontsika hoe karazana formation zay erahana amin'ny fanjakana fohy be ao anatin'ny ministère ny fampianarana dia mazava ho azy ampina motivation an'ireny karazana frama atonga an'ireny mpampianatra reny azoto ampianatra tsara de eritreretinay fa azoto hianatra reo akizy reo miampy amin'ny ataontsika hoe ny cantine scolaire zay iarahana miasa amin'ireo ataontsika hoe mpiara-nombonantoka ao anatin'le 3P na ny partenariat public privé reny zany efa ao anatin'ny vinanasa daholo ary efa mipetrapetraka daholo ny amin'ny hoe afana mamefa afapo ny akizy
tsy jery fotsiny zany eo anatin'le hoe infrastructure en réhabilitation andreo toeram-pianarandreo tsy jery fotsiny ao anatin'ny hoe fiarahana miasa amin'ny ministère amin'ny formation tokony menandreo mpampianatra reo fa indrindrindrindra aty amin'ny ataontsika hoe fahasalaman'ny ankizy zany a na ny sakafo hohaniny fa araky ny fitenitsika namana mianta hoe zay voky no maharaka ny namany zany de ho jerena daholo zany sehatra maro isan-karazana zany ao amin'ny sehatra ny fampianarana sy ny fanabeazana ny vinanasa ihany koa zany a akoatran'izay ao anatin'izay ataontsika hoe sehatra ara-tsosialy eto amin'ny commune urbaine d'Antananarivo zay dia ny fijerena manokana ny fahasalaman'ny vahoaka ny ao anatin'ny toeram-pitsaboana zay hitatsika am'izao fotoana izao dia eo amin'ny efatra eo ihany a no tantan'ny commune urbaine d'Antananarivo de mieritreritra zany a ny tsy hoe mieritreritra fa efa anatin'ny veloran'ny arivo ihany koa ny ataontsika hoe ametrahana tom-pahasalamana fanampiny anankiroa ao anatin'izay CSP2 zay de lasa manana CSP2 daholo ny arrondissement rehetrarehetra akoatran'izay moa zany a dia isy ny fitaovana manara-penitra zay io apetraka amin'ny reny a ohatra mitovy an'le tao anatin'ny fampianarana teo ihany namana mianta ho motivena ihany koa zany a ireo dokotera miasa ao zany hoe zay mijavatra hita hoe mahatonga ny développement somary le tsy fampiny motivation am'ireny sehatrasa zay ataontsika hoe miservira ny vahoaka mamaly ny etaeta ny vahoaka mamaly ny filan'ny vahoaka zay zany de reny olona miasa ao anivony reny sehatrasa zay tantan'ny commune urbaine d'Antananarivo reny dia amena zany motivation zany de mazoto miasa izy de mandeha ho azy ny fahasalaman'ny vahoaka eo ihany koa moa zany a ny fitaovana efa voalaza teo ny fanafody dia efa miara-miasa amin'ny ataontsika hoe organisme international tsy amin'ny eto atoerana fotsiny ihany zany a no hijerena am'izay ataontsika hoe fampandehanana ny fanafody zay ao anatin'ny filan'ny vahoaka zay a fa efa miara-miasa amin'ireo karazana organisme national eto zany a na ny organisme international mba ampy tsara ny fanafody ao anatin'ireny sehatra fitsaboana ny vahoaka ireny ny zava-baovao izy ianao teo dia isy a ny ataontsika hoe le camion sanitaire mobile io mbola tsisy io mbola tsy hitan'ny candidat rehetrarehetra io fa ny candidat naina ndre tsy toaina zany de ametraka an'izany hoe camion sanitaire mobile zany anakaiky ny vahoaka mba atonga ny vahoaka tena afantatra fa ny mpitantana na ndray aman-dreny izay ankinany ataontsika hoe ny fitiavany ny ankinany fahatokisany de mitsinjo ny vahoaka raha ny fomba fijery olona itsy indray hoe fomba fijery ivelany ny candidat isan'ny mampatahotra ny olona hoe ohatrany hoe vazavy ety ohatrany tsy de miteny ohatrany ahoana ny fomba fahitanareo an'izay ny izy aloha araka zany hoe inona ohatran'ny personnalité an'ny olona rehetra misy be resaka misy ohatrohatran'izay fomba fiteniny fa alao ohatr'izay mihitsy ny personnalité mety hoe tsy de tena havanana tsara izy any amin'ny fahaiza-miteny fa fitantanana kosa sa manao fanamby zay fa reo candidat mifaninana amin'ny rehetrarehetra eo raha ezaka traikefa mpitantanana de tsy misy ohatran'ny candidat numéro 4 naina ndretsy ny hoe mahavazahana azy gasy ray gasy reny izy ary manana zopirenena malagasy miteny malagasy ngany olona rehefa somary ohatrohatran'izay de lazaina hoe vazaha na ny vadiny ara miteny amintsika fa tena gasy miteny gasy ara-dalàna mihitsy zany a na ny zanany ara miteny gasy fa tsy hoe vazaha fa ino moa zany ohatran'ny volokoditry ny olona rehetrarehetra de manana an'izay endrikendrika zay izy fa tsy midika koa zany hoe vazaha izy zany izay ihany koa no namarana ny fotoanantsika tamin'ny tian'io ity a fanentanana avy aminao angamana voalohany indrindra aloha dia misaotra manokana ny eto amin'ny télévision Cool TV misaotra ny namana mianta mampandroso ny tenanay misolo tena ny candidat be ny tanàna n'Antananarivo de ny laharana fahaefatra naina Andry Toaina sy ireo conseil municipal numéro 2 zany tsotra be le fanentanana ataoko nandritry ny taona maromaro zay tsika dia ny aina tao anatin'izay fitantanana nisy teo fa ity fitantanana ity izay nanaovana ny vonontady ho fampandrosoana ny arivo ny arahana tamin'ireo fikambanana marobe ny arahana tamin'ireo mpanao politika marobe ny arahana tamintsika vahoaka marobe dia mazava ho azy zany fa pacte social zany tsy ataotao foana ny atao hoe velorano
rehefa 5 taona napetraky ny filoam-pirenena ny fidianantsika anazy mandritry ny 5 taona nanatanterahany velorano neny candidat be ny tanàna naina ndray tsitoaina rehefa hoviditsika izy mandritry ny 4 hatramin'ny 5 taona eo dia mazava ho azy zany fa ho tanterahany io fa zay rehetra tenenina dia tsy maintsy ho tanterahana ary ho tsarainareo vahoaka ao anatin'izany ataontsika hoe fanatanterahana an'ireo finanasa maro isan-karazan'ireo zany isy ireo mpiara-miasa amin'ny rehetra zay dia manentana atsika vahoaka tsy te hanenina intsony Antananarivo masaha-piaro atsika ity tanàna ity Antananarivo dia tanànatsika ary dia manentana atsika mba hifidy ny laharana fahefatra ny candidat naina ndray tsitoaina sy ny ireo conseil municipal laharana faharoa izay tantana ao anatin'ny fangaraharaana ao anatin'ny bonne gouvernance ao anatin'ny amaly ny etaetatsika vahoaka ary indrindrindrindra ny filantsika vahoaka mba tsy verenantsika ntsony any anatin'ny nenina ny tsy fividianana an'ireo zany ny candidat naina ndray tsitoaina dia mitena amintsika ny tenanay zay misolo tena fa hiverina ao anatin'ny fanenenana isika ilaina ny candidat miara-miasa amin'ny fanjakana foibe ary indrindrindrindra ny candidat naina ndray tsitoaina dia tsy hanosy-botanana ny fahatokisantsika rehetra azy ka dia manentana atsika amin'ny fafito amin'ny 20 volana ho avy izao novambra ho avy izao zany andeha hifidy maro be ary hifidy ny candidat numéro 4 dia ny Andriamatoa Naina Andray Tsitoaina sy ny conseil municipal numéro 2 mifaranatra eo ihany koa ny fandaharana manokana antsika tamin'ity anio ity mankasitraka anao ihany koa ny vahiny teto amin'ny fandaharana ny tenako dia mametraka ny veloma mandrapitafindray veloma tompoko tanànatsika tonga tia ny fotoana anavotana ny tanànatsika fidio Naina Andray Tsitoaina laharana faefatra ho be ny tanàna n'Antananarivo renivohitra tanàna mandroso